CEAEM, Confédération des Églises et des Associations Évangéliques de Madagascar. Favaka ho amin'ny firenena toroteny fampahirezana. Raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako ho avy ny eritena ka hivavaka sy hitady ny tabako hiara amin'ny ratsy fanaony dia hiaino any an-danitra aho ka hamela mielona ary hasitrana ny tany. Dia faly miarabantsika rehetra tompoko any anatin'ny tokantrano any a. Alohan'ny afahako mitondra zao afatra izao nefa afatra ho an'ny vehivavy indrindra ho an'ny reny dia hivavaka aloha aho angataka manokana ny fanahy masinao mba ny tompo no ampiteny ahy eto ary baiboly moa ty ampelantanako ty fa tsy teny araka izay fahalalako fotsiny sy fahaizana fa dia hoe tompo amitenena ianao fa miaino ny mpanomponao hivavaka aloha isika tompoko. Andriamanitra ranay eo dia raha sy nilaza ny voninahitra mandrakizay dia anao reriany mangataka aminao ankehitriny aho raha izara ny teninao amin'ny olona rehetra izay miaino any anatin'ny tokantrano sy any amin'ny toerana maro any. Ianao ny tahazy ary ampahiry azy indrindra ampahiry manokana ny reny ianao ary hitany tokantrano rehetra dia ny tokantrano ny zanak'Andriamanitra, ny tokantrano malagasy rehetra, hitany vehivavy rehetra ao anatin'ny tokantrano na ho amin'izany tokantrano izany ahalalany marina ho iza izy amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Misy andiny soratra masina anankiray anomboako azy ry havana izay voasoratra tao amin'ny bokin'ny mpitsara aorianan'i Josoany misy ny mpitsara alohan'ny Samuela voalohany dia raha mba afaka mba mamaky baiboly ianao na baiboly taratasy na baiboly telefona dia mba jerenge fa misy an'izao teny zao anaty baiboly ao fandrao dia tsy hitatsika fa mety tsy dia horentsika matetika ity teny ity. Mpitsara toko 5 dia ny 7. Averiko amin'ny mpitsara toko 5 dia ny 7 dia izao no lazain'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny anaran'i Jesosy tompo manao hoe lao ny tany an-tsaha eny lao tamin'ny Israely zany mandra-pitsangako izao Debora eny mandra-pitsangako reny teo amin'ny Israely. Averiko ihany ilay andiny soratra masina mpitsara toko 5:7 manao hoe lao ny tany an-tsaha eny lao tamin'ny Israely zany mandra-pitsangako izao Debora eny mandra-pitsangako ho reny teo amin'ny Israely. Ity fotoanan'ny mpitsara ity dia fotoana tsy nisian'ny mpanjaka teo amin'ny Israely olana teo amin'ny fahombiazan'i Josoa zany satria Mosesy dia nanangana ny Josoa fa Josoa kosa tsy nanangana olona mba hitarika ny Israely dia nahantra ny Israely rehefa maty Josoa satria nisy olona ny fandimodimo foana tao natsangan'Andriamanitra mba hamonjy ny Israely teo amin'ny fahavalo ka manana anjara toerana angeza be mihitsy ny mpitarika na ao anatin'ny tokantrano io na ao amin'ny fianakaviana na eo amin'ny fiarahamonina ary indrindra eo amin'ny firenena. Vehivavy ity Debora ity ary dia tao anatin'ny fampahorian'ny fahavalo ny zanak'Israely indrindra no nahatsiarovan'ny tena hoe andeha hijoro, andeha hitsangana ary dia hitatsika eto ny teny izay nambarana izy tenany manao hoe lao ny tany an-tsaha eny lao tamin'ny Israely zany izy mandra-pitsangako izao Debora mandra-pitsangako reny teo amin'ny Israely. Tsy hoe lehilahy izy taloha na hoe inona izy taloha kory raha ny teny hoe mandra-pitsangako reny fa reny ihany izy taloha fa misy reny mety tsy tena mitsangana tsara, mety misy reny mety tsy tena hijoro tsara ary tamin'ny fotoana tsy mbola tena nitsangana ny Debora ho reny tao amin'ny Israely dia nijaly ny Israely. Hoy ny baiboly eo manao hoe lao ny tany an-tsaha tsy navelan'ny fahavalo nandena kany an-tsany zanak'Israely. Lao tamin'ny Israely zany nisy fahoriana ny anjady tamina firenena anankiray mihitsy
mandra-pahatonga ny Debora nieritreritra ka nilaza manao hoe andeha aho hitsangana ary hitsangana ho reny eo ny Israely nanomboka teo dia nahazo hery ny firenena ray manontolo na tonga ny fahavalo naleny. Dia hoy aho amintsika reny mpianakaviana rehetra manao hoe manana andraikitra goavambe tompoko ny reny amin'ny seha-piainana manontolo. Voalohany eo amin'ny vady, faharoa eo amin'ny ankonana, fahatelo eo amin'ny fianakaviana, fahaefatra amin'ny fiarahamonina, ary nahoana mihitsy moa eo amin'ny firenena mihitsy aza. Fa indraindray ny olana dia ny fandraisan'ny olona ny vehivavy na ny fandraisan'ny olona izay natao hoe reny zany. Misy andiny soratra masina anankiray ihany ao amin'ny Baiboly ao milaza manao hoe ajaina ny vehivavy tahaka ny tahaka ny mety atao amin'ny fanaka malemilemy. Dia mieritreritra ny olona maro fa hoe tsy afaka ahavita toy ny zavatra izay ataon'ny lehilahy eo amin'ny sehatra ara-panahy ny vehivavy. Ny vatana tompoko na ny herim-batana no samihafa, fa tsy ny saina, tsy ny fahalalana, ary indrindra tsy ny fomba an'Andriamanitra akory. Dikan'izay dia afaka ny ho ampiasain'Andriamanitra tsara mihitsy koa ny vehivavy amin'ny sehatra izay tian'Andriamanitra metrahana azy raha mahatakatra tahaka ny Debora ka teny manao hoe andeha hitsangana ho reny aho, fa mampalahelo ny ankonana, ny fianakaviana ary koa ny firenena, ny fiarahamonina. Anomboka kely tonga sainantsika ao anatin'ny tenin'Andriamanitra hatrany amin'ny famoronana. Iza moa ny vehivavy? Ary inona ny antony namoronan'Andriamanitra anao ho vehivavy? Voalohany tsy maintsy mijerytsika hatrany amin'ny tantarany Adama sy Eva. Noforonan'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia nataon'Andriamanitra koa tao i Adama. Dia izao foana ny teny milaza manao hoe dia hitan'Andriamanitra fa tsara zany. Fa raha Adama reriny teo dia mbola tsy afa-po Andriamanitra. Misy fahabangana ngeza be, misy andraikitra ngeza be eo amin'ny Genesis toko faharoa andiny fahavalo ambin'ny folo. Dia izao no lazainy tenin'Andriamanitra eo. Ary Jehovah Andriamanitra nanao hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy dia anaovako vady saza ho azy izy. Eo ary tsika nijanona kely. Vady saza io matetika norentsika any amin'ny toerana rehetra izay anatrentsika mariazy 7 isanjato. Ary dia ampina n'ilay teny ery ambany ery hoe ny vady sahaza dia mira na ny dikany dia hoe mpanampy tandrify. Eo ary tsika mipetraka amin'ny fanontaniana, inona ny fahazahoantsika sy fahafantarantsika n'izay atao hoe vady saza na koa mpanampy tandrify? Zavatra hitantsika aloha dia ny hoe banga Adama dia men'Andriamanitra ny Eva. Adama no hitan'Andriamanitra fa banga, fa tsy hoe Eva no hoe banga, fa Adama ny banga, zany hoe tsy feno ny fiainany tahaka n'le teo aloha rehetrarehetra teo. Raha tsy teo izay zavatra rehetrarehetra noforon'Andriamanitra dia nila ny Adama. Dia rehefa teo koa Adama dia nila ny Eva. Dia mipetraka amin'ny fanontaniana, ahoana no fomba andraisantsika ary an'ity andininy ity izay milaza manao hoe vady saza na mpanampy tandrify. Io mpanampy io dia misy hevitra anankiroa io. Ny anankiray teo manampy raha tena raisika amin'ny fomba fisainana tsotsotra fotsiny dia misy ny atao hoe mpanampy olona ambany dia manampy ny olona ambony dia men'ilay olona ambony karama izy. Manana patron zany eo le mpanampy. Evon'iray voalohany zay. Fa ny hevitra anankiray faharoa, ny mpanampy koa dia mifanohatra amin'izay. Afaka lay olona lehibe indray no ny tenan'ilay olona kely ilay kely indray mila n'ilay mpanampy, ohatra hoe manampy ny malagasy ny frantsay satria tsy ampiery ny malagasy na manampy ny malagasy ny amerikanina na koa amin'ny maha olombelona dia hoe misy olona anankiray mpanan-karena be dia manampy an'ilay olona sahira. Fa zay zavatra faharoa zay zany ny tena tiako hosindrina kokoa satria ho an'ny olona zay mahiteny hebreo dia le mpanampy tandrify io dia le faharoa resantsika zay mihitsy ny tena zavatra ilazany tenin'Andriamanitra an'io. Zany hoe i Adama dia nilan'ilay olona maherihery kokoa noho izy, olona
matanjaka zany hoe tsy amin'ny hery aranofo akory ny tiana resahana fa tahaka le malagasy tsy ampy eo amin'ny ara-materiely ara ekonomika dia mila firenena matanjaka mba hifanoana aminy dia tahaka n'izay mihitsy raha ny fahanazavany baiboly hatrany amin'ny voalohany ny tena namorona Andriamanitra ny vehivavy ho any Adama indrisy fa tsy zay ny zavatra mitranga ao anatin'ny tokantrano ao mahatonga le tokantrano tsy tahian'Andriamanitra ary tsy mandroso mahatonga le tokantrano mikorotana satria ohatry ny hoe lasa mpanampy an-trano indraindray ny fandraisan'ny olona maro an'ilay vehivavy ndray mandray andro zay moa aza dia tantara nitranga tena nisy izy ity teo amin'ny 19 taona le zazalahy tsy nanana rahalahy tsy nanana rahavavy dia nampisehon'le ray aman-dreniny tamin'le zanany ny sary mariazin'izy mivady hoe ty ny sary mariazin'ny dada sy neny tany amin'ny 7 taona lasa tany dia nisy fanontaniana tena hafahafa be napetraka ilay zazalahy kely manao hoe honary dada sy mama tamin'io ve zany ny fotoana voalohany dira mama niasa tato amintsika voalohany dia tonga saina be izy mivady hoe ay ve zany mpiasa an-trano no nieritretan'ity zanakitsika tianao roneny teo dia nanomboka nanova fomba fihetsika amin'izay izy mivady ary tsy vitsy ny olona mbola manana toetsaina na eritreritra sy fandraisan-drahatra tahaka an'izany fa ny reny na ny mama ao anatin'ny tokantrano ao satria tsy afaka tsy manana tanjaka tahaka ny lehilahy ary satria tsy afaka nivoaka ny trano miaraka mpivady misy andraikitra ao tokantrano dia ny ankizy koa mila ny reny eo akaiky kokono azy dia hafa indraindray ny fandraisana azy ka mahatonga n'ilay vehivavy na izy tena ny mieritreritra ho ariam-bany ary ary ny lehilahy mieritreritra ny tena no ariam-bony ary kanefa tsy zay le famoronana ary vokatray dia misy olona sy misy korotana fa mila petrakitsika ny lamin'Andriamanitra anatin'ny baiboly mba hiverenany amin'ny laoniny ary atonga ny tanan'Andriamanitra itsotra ao anatin'ny tokantranony ao ny fahitako fahatsapako farisean-dahatra rehefa ny mpivady mamiara miasa tsara ary mahay mametraka ny toeran'ilay lehilahy ny vehivavy mahay mametraka ny toeran'ny vehivavy koa ny lehilahy tsy mifanambany tsy mifanapepo azafady amin'le fomba fitenenana fa samy manana ny ataoko hoe hery entina manasoa ny ankonana sy ny tokantrano tsy maintsy tafavoaka tokantrano satria nahoana tahian'Andriamanitra rehefa malala amin'izao fotoana izao dia jerikely ohatra vitsika alohan'izay nefa dia ilaza aminao fa na Andriamanitra zao anatin'ny baiboly dia lazain'ny zanak'Israely fa mpanampy azy dia gagy ianao tsy indre mandeha sy indroa ny zanak'Israely no miteny an'izany fa mpanampy azy Andriamanitra angamba minao fa raha mpamaky baiboly tsika dia ahitan'izany fa tsy hanana fotoana lava be tsika jerenan'izany eto androany hoe aiza ho aiza ianao no mahita an'izany fa Andriamanitra dia tena mpanampy ny Israely mihitsy Andriamanitra za ve dia midika fa hoe mpiasa Andriamanitra attention tsy zay mihitsy akory hitantsika ohatra anankiray amin'izany no jerentsika dia ny salamo fa 970 dia amin'ny 115 ohatra anankiray ty fa tsy hanana fotoantsika hivezivezena anatin'ny baiboly zao ny voalaza manao hoe salamo 970 sambatra zay manana an'Andriamanitra i Jakoba ho mpanampy azy eto dia hoy mihitsy ny baiboly manao hoe sambatra zay manana an'Andriamanitra Jakoba ho mpanampy azy dia nidika ve zany hoe Andriamanitra dia mpiasa antsika sanatriny zany ralasiana bavy Andriamanitra dia Andriamanitra tena lehibe mpanjaka ny mpanjaka tompony tompo fa mpanampy ny Israely na mpanampy an'i Jakoba koa Andriamanitra mpanampy azy mpanampy anao Andriamanitra apetrao ny toerany rala anabavy ny toeranareo reny ao anatin'ny tokantranao manana anjara toerana goavana be ny vehivavy ka mila fantatratsika izany nisy rahalahy anankiray zay sy tononketony anarana fa fantatra be izy fa samy tsy eo moa le lehilahy amin'izao fotoana efa teo anatin'ny 30 taona ny vadiana izy dia samy mpampianatra izy roa dia samy mpampianatra tany amin'ny lycée tany dia olona teto amin'ny fiangonana tateo rindrina izy dia zao niteny pastera marina be ny fampianaranao fa hitako ny leso angeza be tato anatin'ny tokantranoko izy samy mpampianatra ny vady izy ary tany voalohany hitako nanananay izy azy izy
fa mipepoko foana izy pastera ozy mipepoko foana tsy nisatra nanam-pepo azy ao izy 4 taona tena ankona tena hitako tsy nanana ny atoany tsony le vadiko izy tsy nanana an'izay herina fafahana ohatrany lasa ny afiafy tao anatin'ny tokantrano kanefa ohatrany voamaka nampalemy le tokantranonay ary indrindra ny zanakay zany zavatra zany ka lasa ohatrany hoe zarery sisa no mitazona ny direction atao anatin'ny tokantrano fijoroana vavolombelona moa zany zavatra zany ary tsy vitsy ny tokantrano takan'izany ilain'ny lehilahy ny vehivavy tsy amin'ny lafiny ara-nofo ihany akory ny ilain'ny lehilahy ny vehivavy tsy amin'ny resaka fitiavana ihany na iterahana ihany tsy zay fotsiny ny ilain'ny lehilahy ny vehivavy fa ny vehivavy dia manana anjara ndraikitra ngeza be hoy ny teny Debora manao hoe mandra-pitsanga koreny tao amin'ny Israely dia tsy azona le ny sakely-dalana tsy azona le teny an-tsaha ory ny olona mandra-pitsanga koreny ka noho izany nitsanganary azavady ho reny ianao vehivavy angatao amin'Andriamanitra zany tsy mama fotsiny tsy hoe arak'izay fandraisantsika tsotra azy fa mitsangana ho reny dikan'izany ry ava malala dia zao raha ny vehivavy rehetra minisa tokantrano misy mpianakaviana eo amin'ny firenena mitsangana ho reny tena ho tonga iza reny ankonana tonga iza ny fianakaviana ho toy iza koa fampianarana misy vehivavy reny anankiray ao amin'ny bokin'ny Rota ao zay hoazavaiko aminao vetivety amin'izao fotoana izao satria ny bokin'ny Rota dia Rota ihany amin'ny ankapobeny ny tena ny tantaraina tamin'izany bokin'ny Rota izany inona moa ny zavatra nitranga ry havana tamin'ny Rota ny tonga dia dinganiko vinanty vavin'ny Naomi ary rehefa nandositra ny tany Jodia andeha amin'ny tany Moaba Rota mivady sy ny zana amin'ny rahalahy dia nanana fofombady-tany ny zana amin'ny rahalahy dia maty nefa le rangahy rainy maty koa izy amin'ny rahalahy raha mbola vao mifofo dia eo ry pasy Rota ihany sisa ary ndrafozany vavy dia ny fifandraisany izy teny mianaka vehivavy reo reny sy rafozam-bavy dia tsy mba mitovy amin'ny fifandraisany matetika dia zao foana lazainy olona hoe misy olana ndrafozam-bavy sy ny vinanty vavy misy olana ndrafozam-bavy sy ny vinanty vavy asalohany fahamarinana zany ao amin'ny baiboly ry havana fa ohatrany tsy hitako azafady tompoko zao mifandeha na dia tsy nisy vady intsony azy izy mindra vavy fa rafozam-bavy sy vinanty vavy isany teo inona tso moa no antenain'ilay vehivavy amin'ity rafozam-bavy ity na variana nefa fa rehefa andeha hody any amin'ny taninao dia niteny tamin'izy mindravavy manao hoe mandeha nanaka mody any ny tany-drazanareo sy amin'ny ray aman-dreninareo fa inona tsony ny antainanareo amiko anaka natako hoe nambady andro any alina zaho izy ndrafozam-bavy ka hiteraka zazalahy andry azy mandra-pahalehibe ny ve ianareo ka tsy hanambady anaka mafy loatra nataon'Andriamanitra tamiko noho ny aminareo mandeha namody dia eo ry-pamoa nanoroka ndrafozam-bavy dia lasa nody tsisy olana fa mifampisodrany tsara fa rehefa aveo dia Rota dia niteny zany eny anaraka anao fitiavana zany ry havana fitiavana zany anaraka anao mandeha nanaka mody ianareo mandehana fa tsisy fanantenana tsisy nininana nge dia ozy izy Rota manao hoe aza manery hiala amin'ny fanarana anao fa zay Andriamanitra no Andriamanitra firenenao no fireneko zay ahafatesanao no ahafatesako ho ataon'Andriamanitra amiko ane zany raha tsy ohatra amin'izany raha tsy ny fahafatesana aina ampisaraka aminao zany ka vehivavy ry havana nandresy ny olan'olana tamin'ny rafozana nandresy ny ady amin'ny rafozana nandresy an'ilay kolotsaina tsy fantatro hoe maninona foana hoe tsy maintsy misy olana foana amin'ny rafozam-bavy sy ny vinanty vavy na dia tsy nisy vady tsony azy izy mianaka vehivavy sisa dia nijoro ty vehivavy ty tsy maintsy anaraka anao ndao ary anaka tonga tany amin'ny taniny izy mianaka ireo gaga ny olona nitomany olona nalahelo nao mivary ty tsy fantatra tsony fa lasa nahibe antitra be fotsy volo tanora be tsy fantatra tsony ngamba izy azy atao hoe nao amintsony anaraka fa atao ve mara satria mangidy loatra nataony tsy fotaminy izy ty vehivavy ty vinanty vavy tsisy vady tsony io mipetraka atao izy
fa inona ry havana lava ny tantara raha ohatra ka dinganina fa ny fijoroany zany vehivavy zany na tonga Davida kely tateoriana mandrapitsangako sao reny raha jerentsika ny tenin'Andriamanitra ry hava-malala ao amin'ny 2:4-7 zao ny voalaza manao hoe ary ny vehivavy namany fidy ny anarany ka nanao hoe misy zazavavy teraka ho any Naomi zanaky Rota io satria nanambady any Boazy Rota tateoriana avany Naomi ihany namelo maso azy niteraka ihany dia niteraka ho any Naomi ho andrafozany vavy izy akory tsy neritreritra hoe tsy zanaka ao nazoko an'io hafa kely le toe-panahy hafa kely le toe-posy toe-tsaina ary ny anarana ataony hoe Obeda dia inoy izy ny rainy Jese rainy Davida namoaka mpanjaka le vehivavy niditra tao anatina razambeny Jesosy Rota no ilay fijoroana sy toe-posy toe-panahy nankasitrahana manokana teo anatrehan'Andriamanitra mandrapitsangako izao reny tao amin'ny Israely dia tsy azo naleny sakely-dalana tsy azo naleny teny an-tsaha raha vehivavy tsy fanaka malemy zany ianao tsy fanaka malemy ianao averiko fanoteniny fa tsy fanaka malemy ianao tsy olona tsinitsiny ianao tsy olona ambany ianao tsy olona fanevateva ianao tsy le olona taoko hoe olona tsinitsiny avy na sanatra iny zany indre mandeha ny Baiboly mba miteny fa fanaka malemy mba hanajan'ny lehilahy ny vehivavy fa tsy zay ndre horitina lava be era mba zany lehilahy dia mahavita an'izao sy zao sy zao amin'ny mahavehivavy ianao indrindra ny tena tian'Andriamanitra ampiasananao sy hitahinanao hitondrana zay hery lehibe omen'Andriamanitra ny vehivavy ho ao amin'ny tokantrano sy ny fiarahamonina ary ny firenena mbola toizantsika ihany niteraka ny Davida tao anatin'ny razan'i Jesosy amin'ny Samuela voalohany koa ry havana tsy tia nalava be an'izy fa minao fa liny ianao ao amin'ny Samuela voalohany ihany koa toko voalohany ihany dia misy tantarana vehivavy anankiray Iana no anarany momba ity vehivavy ity nampirafy ny vadiny tsy nananjanaka le vehivavy nanompo an'Andriamanitra sy ny vavaka ny nataony mitondra ny fitarainany mitondra ny alahelony tsy zaka ntsony tateoriana ny sorosorom-piaina nanentiny rafivaviny dia farany ho aiza moa izy ao amin'Andriamanitra misy ny vahaolana rehetrarehetra ho anao ranabavy raha sendra ady raha sendra olana raha sendra fahasahiranana raha sendra fanilikiliana raha sendra fanaovana tsinitsinina na aiza toerana na mety amin'ny vady na mety amin'ny zanaka na mety amin'ny fiarahamonina ao amin'ny Jesosy ao amin'Andriamanitra misy ny rariny tokony anao ento amin'ny tompo ary ny olanao avy ariana mivavaka efa tsy tia ny hoe ny elikana intsony ny vavaka nataony meo zaza Andriamanitra meo zaza ny farany dia zao ny taom-pony mavesatra fa ny vavany tsy tia ny ren'ny olona tsy ny vavaka ny petsipetsy moramora Andriamanitra meo zaza moramora zany vavaka zany reny tao an-danitra tao nandona ny fon'Andriamanitra dia hoy ny vatany mamangainao ary na dia ny lehilahin'Andriamanitra azy dia neritreritra zavatra hafa eo amin'ny 540 ao fa mandra-pahoviana no mamy ianao isory aminao ny divainao mbola fanaovana tsinitsinina ihany mbola fanaovana fanambaniana ihany namaly anaka nanao hoe tsy tompoko vehivavy malahelo fanahy tsy nisotro divaina toka fa mamoaka ny atao poky eo anatrehany Jehova zay atao ranabavy mamoaka ny atao poky eo anatrehany Jehova na inona mety fanilikilian'ny olona anao avoiny eo am-ponao aza tazomina zay rehetrarehetra maneritery zay rehetra tiana hivoaka ny anatinao any teneno amin'Andriamanitra zany dia ozy izy aoka hita fiteo masonao ny ankizy vavinao dia lasa nandeha raha vehivavy ka nihinana izy fa tsy nalahelo tarentsony raha toizana ny tantara dia nitoejaza raha vehivavy ary zay koa no nahatonga ny Samuela mpaminany tsy nisy taka ny Samuela
na dia teo jaona tateoriana dia nilazainy Jesosy fa izy ny lehibe indrindra fa Samoela koa nitondra zavatra teo amin'ny Israely. Raha tsy ihana dia tsy tonga Samoela. Raha tsy ihana dia tsy nisy mpaminany lehibe namonjy ny zanak'Israely. Hoy Debora manao hoe mandra-pitsangako zaho reny teo amin'ny Israely. Raha jerentsika ry havana, fanilika ainy Damaseva tao amin'ny Genesis 7 tao. Eva ny teny manao hoe menarana ny menao ny azafady, menarana ny namitaka. Dia avy i Dama ny teny manao hoe vehivavy zay menao manahira nyty vehivavy ty, manahira ny vehivavy tonotry pasteur ao izy ny olona indraindray, manahira na manahira. Rehefa mifanilika dia zao napetraka Andriamanitra tamin'ny Eva ny andraikitra hitondra famonjena ho an'izao tontolo zao io. Satria eo amin'ny 5:50 dia zao ny voalaza. Ary menarana inoy ary iaty mametsiny atsy, ny atsy mametsiny atsy ho amin'ny fanrefesikana sy ny vehivavy ny taranaka sy ny tarana ny arindao ary tsy tafiditra tsony teo Dama. Fa lao ary ataon'ny vehivavy rehefa tsy hanao azy anao ry Dama. Rehefa ianao manilitra andraikitra ampanavoko azy. Inona ry havana? Nanao ny devolo fa tonga ihany Jesosy. Jesosy ilay zanaka ny vehivavy anoritory lohan'ny menarana. Tsy tafiditra tsony Adama satria tsy nahatazona direction na legny. Ianao nefa nitenenina fa nomena ny teny manao hoe ny azo eo misazo no enanana ihany. Dia mbola iny fa dia avy eo indray ianao mbola hoe ny vehivavy zay menao ny vehivavy. Raha senan'izany ianao raha vehivavy. Mijoroa dia mahireza mampahery anao mijoroa amin'ny tompo aza manisy problème. Hoy ny tompo manao hoe amin'ny fandrafesikana sy ny vehivavy teraka Jesosy Kristy taky ninona nanaovan'i Jesosy ny devoly, nitondra famonjena, nitondra fanavotana ho an'izao tontolo zao. Ary hitantsika koa raha toy izany be dia be ao anatin'ny Baiboly. Ao amin'ny jaona 4 ao dia vehivavy namonjena ny Samaritana ray tanana manontolo. Marina fananana fahalemena ilay vehivavy. Fa iny fahotany iny nalainy Jesosy Kristy, natsimbadika Jesosy rehefa mifanena tamin'i Jesosy izy. Raha mbola tsy namandrainy Jesosy ianao zay toriko ny tena ankehitriny. Raisy Jesosy raha vehivavy fa tena ho feny ny fiainanao, tsy isy fahabangana ntsony eo. Izy ameno banga rehetra, lasa evangelista tompoko le vehivavy. Andao arao amin'izao lehilahy zao zay nilaza tamiko nataoko rehetra, ny tanàna ny Samaria ray manontolo zay nanao tsinitsinina n'ity vehivavy ity taloha nanao tsinitsinina azy. Nanaiky ny faranika ny teny manao hoe tsy no ny filazanao ihany fa ny masona izao no nahita fa marina tokoa fa tena mpaminan'Andriamanitra izy. Noho izany ranabavy mitsangana ho reny ary mitsangana ho vehivavy maherin'Andriamanitra inao. Fantatro manokana fa izao raha ny lela ihany ao anatin'ny tokantranao tsy lasa lavitra. Raha tsy mitorana anjara briky ny vehivavy mitsangana ho reny misy faravana ny ankonana indrindra ny fianakaviana na ny firenena mihitsy azy. Fa raha ny vehivavy mitsangana ary indrindra mitsangana tena ho reny, mitsangana tena ho mpanompon'Andriamanitra, ho ampiasain'Andriamanitra. Raha tsy haitsika angatao amin'Andriamanitra dia donio ny Baiboly. Ho atsangan'Andriamanitra tahaka ny Debora ny ianao ranabavy. Reny, tena reny, feno fanamasina, feno ositra, feno tenin'Andriamanitra, mahafantatra ny andraikitra tandrify azy ary anomboka hanangana anao ny Andriamanitra ivavaka tompoko. Andriamanitra ranay ao midera sy ny Lazara ny voninahitra mandrakizay anao reriany. Misaotra Jesosy ny fitahinao sy ny fahasoavanao lehibe. Nafahako ny zarany teninao, mivavaka manokana ho an'ny reny rehetra aho. Raha misy reny any tsy mahafantatra tsara ny andraikiny any, ampafataro azy zany. Raha misy reny any mijaly ampahirezy izy. Raha misy reny any voailikilika natositosika taka ny sanatria piasa ny trano nitondrany vadiny azy, mifona aminao an'izany lehilahy zany. Ampahiratiny masom-pananay satria mitondra ozona sy olana maro ao anatin'ny tokantrano ny tsy fahafantarany andraikitra na ny lehilahy na ny vehivavy. Noho izany tompo, atsangano ho reny tahaka ny Debora ny vehivavy. Atsangano ho reny ny vehivavy rehetra ao anatin'ny tokantrano manerana an'izao firenena izao, naiza misy azy amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Amen. CEAEM, Confédération des Églises et des Associations Évangéliques de Madagascar, Manu Chawanao. Favaka ho amin'ny firenena
toroteny fampaherezana. raha ny oloko izay natsoina amin'ny anarako ho avy ny heritena ka hivavaka sy hitadiny tavako hiara-milatsy fanaony dia heno any an-danitra aho ka ambela ny eniny ary hasitrana ny tany.